Ny voalohany teninay aloha dia ny misaotra anareo namana mpanao gazety tonga manatrika ny vondrona parlementaire HVM zao. Betsaka tokoa ny zava-nisy ary niseho teto amin'ny firenentsika tato ato. Ka tonga eto zahay hiarahaba ny vahoaka malagasy tarity ny filoham-pirenena Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, satria betsaka iaho teo ny zavatra nisy teto amin'ity firenena ity ary nampisehoan'ny malagasy rehetra tsy vaky volo ny fahendrena sy ny fifanajana. Mendrim-piderana izany fihetsika izany ka tsy afaky ny anginy zahay ka tsy ampiseho ny fisaoranay ny vahoaka malagasy iray manontolo amin'izany fampisehoana toetra mahavelo-piderana izany. Miaika an'izany amin'izao fotoana izao ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Anatin'izany ohatra ny nandraisantsika ny association parlementaire francophone izay nivory teto amintsika. Tanatin'izany ny nandraisantsika ny firenana-tampony ny COMESA. Anatin'izany ary tsy ambany rehetra ny nandraisantsika an'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana izay nandray anjara tamin'ny fivoriany francophonie teto amintsika. Amin'ireo tamin'ny COMESA sy tamin'ny OIF dia manolotra fiarabana manokana an'Andriamatoa filoham-pirenena Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina zahay, satria tsy vitany hoe namerina ny Madagasikara eo avo dia avo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fahatanterahana ireo fivoriana rehetra ireo, na dia teo aza ny fisalasalana isan-karazany indrindra fa mikasika ny francophonie, dia izy filoham-pirenena malagasy zany nisolotenantsika malagasy ka nandray ny mahafiloha ny COMESA azy sy ny mahafiloha amin'ny francophonie azy mandritra ny fotoana. Tsy lafadanjo amin'izany nefa fa pirofo mitoaka amin'ny teny amin'ny fiverenan'ny Madagasikara amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ao anatin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny vokatry ny dian'ny délégationna malagasy ny tarity ny filoham-pirenena Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tany Paris farany teo, izay nazahoana vokatra be dia be ary mihoatra ny nantenaina azy. Eto zahay dia mirary ny gouvernement ny filoham-pirenena mba hanatevina trany ireo asa izay atao ampandrosoana any Madagasikara, hiala tanteraka amin'ny fahatrana izay efa mampiaikaiky ny vahoaka malagasy. Nampiseho traikefa izy ireo ka antenaina fa izy fiantraikany mivantana amin'ny vahoaka malagasy ny vokatra izay noentina avy amin'izay fifanakalozana natao rehetra zay. Mitodika amin'ny vahoaka malagasy manokana ny tenanay eo ny fankasitrahana sy ny fiderana azy amin'ny fahendrena omba mpanatevenana ny fihavanana mamalagasy ka tsy nanao volo manoarandrana na nanateran-kiray no nilaza tsy nahay nandihy, fa dia mendrim-boninahitra ny vahoaka malagasy ary koa tsy adino anatin'izany satria samby mandray anjara isan'ambaratonga amin'ny sehatra misy azy avy amin'ny fanandratana avo ny anaran'ity firenena malalantsika ity, ny isam-batan'olo, ny isa-taranja. Koa dia miarahaba manokana ihany koa zahay ireo mpanao fanatanjahantena malagasy. Anatin'izany ohatra ny mpanao tsipy kanety be izay nitondra avo dia avo ny anaran'ny Madagasikara tamin'ny alalany fahazahoanany tompon-daka eran-tany amin'ny lalao tsipy kanety be. Samy mandray anjara amin'ny sehatra misy azy ny tenako teo ary zahay rehetrarehetra dia miombo teo miangavy amin'ny rehetrarehetra maniry ny fifanomezan-tanany vahoaka malagasy rehetrarehetra. Nanomboka tsara isika izao verina ny fatokisany ireo firenena any ivelany any Madagasikara no niezaka hitambara ny vahoaka malagasy. Koa dia ny fifanomezan-tanany
ny fifanampiana amin'ny mahasamy malagasy zay efa tafiditra anatin'ny fombatsika raha teo moa zany fifanampiana sy fanomezan-tana amin'izany ka andao re ifanometanana ifanampy anandratra havy hatrany ity firenena malalatsika ity izay no fankasitrahana sy fisaorana ary fanantenana ny mba hisondrotan'ny Madagasikara amin'ny lafiny rehetrarehetra amin'ny avy indrindra manomboka izao sotra tompokolahy makasitraka tompokolahy eto amin'ny firenetsika amin'ny maha demokratika azy dia misy le atao hoe séparation de pouvoir mijanona amin'ny sehatra zay nomenanay zahay zay kosa tsy andeha hoe i-influencer mizanizy amin'ny hoe ovay zatsy na ovay zany fa misy tompon'andraikitra zay voakasiky zany a dia izahay ny manampy ny gouvernement manampy ny filoam-pirenena zay no andrakitray ary tsy mivoana amin'izany koa ny anjara asanay eo amin'ireo vondrom-bahoaka tsy anjara-pahefana zay ny position anay ato amin'ny groupe parlementaire HPM kasika ny Sénat zahay dia manaja ka tsy zahay mihitsy amin'izao miteraka korontana sanatrian'izany fandaminana misy araky ny lazaiko taminareo teo resaka fampihavanana resaka fampirasan-kina zay no andraikitray